Siny endriky ny abean'ny finoana ary nihetsiky ny tananao dia manambara ny fankatoavanao an'Andriamanitra fa voniny ianao ny andray izay tsara indrindra fa amin'i Jesosy. Manasa anao hoe hitsangana raha sitraka ao ataontsika mivoninahitra ilay nahary antsika. Jesosy Kristy ny anarany ary izy no antom-pisiantsika tsirairay avy. Tsy misy tsika raha vao tsy izy ary tsisy antony fiainantsika raha vao tsy noho izy irery ihany. Ivo ny fiainantsika, mpitarika, mpanitsy, mpamatsy amin'ny fotoana rehetra dia izy irery ihany. Ivavaka tsika tompoko. Ray tsara indrindra masina sady mandrakizay tompon'ny fiainanay. Rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Misaotra anao izay ny amin'izao fotoana izay mbola omenao anay izao Andriamanitra. Ny amin'ny tombonandro izay mbola omenao anay. Misaotra Jesosy fa Andriamanitra tena fitiavana tokoa ianao. Misaotra Andriamanitra ray ny amin'ny famatsiana, ny amin'ny fitahinao sy ny fitantananao anay, ny amin'ny teny rehetra izay efa nampitondrainao, ny mpanomponao nandritry ny fotoana rehetra nahafahanay niaino sy nianatra ny teninao. Misaotra ny amin'ny fanombohana rehetra satria ianao Jesosy Kristy ilay alfa fanombohana ny zavatra rehetra. Misaotra fa tsy avelana ho raraka eny am-pandehanana izay fa mbola eo ianao aminay Andriamanitra. Misaotra fa ny fiafaran'ny fiainanay Andriamanitra dia eo anatrihanao mandrakariva alfa sy omega ianao. Jesosy aoka izao fotoana izao Andriamanitra anomboka eo amin'ny fanatrehanao, itoy eo amin'ny fanatrehanao ary mandrakizay zahay rehetra dia ho eo amin'ny fanatrehanao foana. Mankasitraka sady ny amin'ny teny sy ny amin'ny zavatra rehetra izay avelinao hitranga eto satria fantatray fa isaky ny manasa ianao Andriamanitra dia misy famahanana tsy arefesina afaka mitranga eo. Isaky ny mitarika ianao Andriamanitra dia misy vatsim-panahy ho an'ny tsiraray avy ananganana. Misy teny afaka hiantefany amin'ny fona tsiraray avy ampianarana sy hanitsinanay. Dia saotranao izay Jesosy na dia mbola tsy fantatray ny ampitsonay dia ny zavatra efa fantatray dia ianao Kristy. Satria fantatray fa tsy manao zavatra latsaky ny tenanao ianao. Tsara mandrakariva ny ataonao satria Andriamanitra mpanao fahatsarana ianao. Andriamanitra mendrika ny voninahitra, Andriamanitra mendrika ny fiderana, Andriamanitra mendrika ny fankalazana, Andriamanitra mendrika ny fiankofana rehetra dia ianao Kristy. Misaotra ny amin'ny asa-pamonjena izay nataonao Jesosy. Tsy hitsahatra mihitsy izay hiteny an'izany misaotra raha eo. Ny amin'ny nafoizanao ny zanako iray tokony ho famonjena ny tsiraray avy. Misaotra satria ny fitiavanao nataonao ny alony zavatra rehetra. Tsy efa nahay nangataka izay na nahay nivavaka vao indro ianao nitady vahaolana ho amin'ny famonjena sy ny fanafananay. Fa efa novitainao mialony zavatra rehetra. Ary tsy zany ihany fa mbola nandefa mifanahinao ianao ameno ny tsiraray avy. Aoko ty fotoana ty ho fotoana iraindray Andriamanitra izay hafeno ny fanahinao ny tsiraray avy. Aoko feno anao izay Andriamanitra. Aoko feno anao satria ataony ahoana ny fahita sy ny fahay ny lalana mifanaraka amin'izay ao am-ponao Andriamanitra ray. Raha tsy ny fanahinao masina no mitarika ny tsiraray avy isaky ny dingana, isaky ny fizahan-toetra, isaky ny fitsapana dia aoka ny fanahinao masina ny tompony teny farany. Jesosy eo misaotra ny amin'izay rehetra natrehana, misaotra ny amin'izay rehetra atrehana amin'izao, misaotra ny amin'izay rehetra izahan-toetra anay raha ampitso. Jesosy satria fantatray fa manana antoka tsara be izahay dia ny fahafenon'ny fanahy masina eo aminay Andriamanitra ka tsy hisy vokatra hafa hivoaka eo amin'ny fiainanay ankoatran'izay vokatry ny fanahy masina. Amin'ny anaranao Jesosy ety am-panombohana manaiky sahady izay Andriamanitra ny amin'izay fandaharanao, ny amin'izay fitarihanao. Manaiky sahady izay Jesosy ny amin'ny fanitsianao ihany koa. Manaiky sahady izay ny amin'ny teny rehetra izay aloky ny vavanao satria ianao mihitsy no ny teny fa ny teninao ny tena fihinana, ny tena fiainana dia ianao Kristy, ny tena lalana dia ianao Kristy ary ny fahamarinana tsy hainizaniza ozongozonina dia ilay tompony tompo sy mpanjaka mpanjaka Jesosy Kristy izany. Mitoera feno ampony tsiraray avy androany, mitoera feno anapaka eo amin'ny fiainanay ianao Jesosy. Araka ny vavanay ho ahetsiky ny fanahinao. Iaraka hisaotra izay amin'izao fotoana izao Jesosy dia ino ny fisaorany tsiraray avy. Alleloia. Aoka ny vavanay hisaotra anao fotsiny Andriamanitra satria fantatray fa izany ny sitraponao Andriamanitra ray ao amin'ny Kristy Jesosy ho anay rehetra. Tena nandratanay fisaorana amin'ny fotoana rehetra. Asandratony fisaoranao an Jesosy amin'izao fotoana izao. Misaotra ray ny amin'ny fitiavanao, misaotra ray ny amin'ny famindramponao, misaotra ny amin'ny famatsianao, misaotra ny amin'ny fahafahanay
mandalo zany hoe désert zany Andriamanitra. Alleluia. Satria eo ny ahafantarana ny tena tsiro ny fiarahana aminao. Misaotra fa ao anatin'ny fotoana anankiray dia mbola vonona foana ny teninao manangana sy mampianatra anay. Misaotra fa mampijoro anay foana ianao. Misaotra Jesosy, mankasitraka fa mety be mihitsy ny fitondranao, tsara be mihitsy ny fitondranao ny fiainanay. Ny fonay mety te handaha te hanohatra, fa ny momba ny rehetra dia miara-manaiky. Fa ny mpitondra mahay indrindra dia ianao Jesosy. Aleonay lavitra eo an-kianjanao, satria eo misy ny tena fiainana. Amin'ny anaranao Jesosy, aoko voatahiry zay Andriamanitra. Aoko tafajoro mandrakariva, tsy hijery ankavanana ny hijery ankavia, fa hibanjina anao Kristy izay tompony finoanay sady mpanefa azy. Amen. Amen. Ndoantsika maka ny salamo fa 4:20 ka hatramin'ny 2:20. Salamo fa 4:20. Salamo fa 4:20 ny 10:20 ka hatramin'ny 2:20. Zay avako toy izao amin'ny anara maherin' Jesosy Kristy manao hoe: fa ny indray andro eo an-kianjanao dia tsara noho ny arivo. Aleoko mipetraka eo amin'ny tokony ambaravarany tranon'Andriamanitra toy izay mitoetra ao andahiny ratsy fanahy. Fa masoandro sy ampinga Jehovah Andriamanitra, fa soavana sy voninahitra nomeny Jehovah. Tsy hiaro zavatsoa amin'izay mandeha amin'ny fahitsiana izy. Jehovah tompony maro, sambatra izay olona matoky anao. Amen. Asako ianao hivavaka, aoko matoky mandrakariva ianao. Aoko hijoro amin'ny fahitsiana mandrakariva ianao. Aoko hijoro amin'ny fahamarinana mandrakariva ianao. Alleluia. Satria izany no hiantoka ny fitehirizana antsika eo an-tongotr'Andriamanitra. Zany tovavako amin'izao fotoana izao. Ray tsara indrindra masina mandrakizay. Tsara lavitra ny eo aminao Andriamanitra, ny eo amin'ny fanatrehanao tsy tapaka, mihoatra noho ny confort ivelany rehetra izay mety antenain'ny olona rehetra. Androany Jesosy dia tiana lavitra ny eo amin'ny fanatrehanao. Tsy le zahay miaraka ny tena tianay Andriamanitra, fa izahay miaraka aminao. Ianao ny ivon'ny fiarahana, ianao ny anton'ny fiarahana. Ary fantatray fa ianao dia tsy mahay miaro zavatsoa amin'izay mandeha eo anatrehanao amin'ny fahitsiana sy ny fahamarinana. Aoka tsy ny mason'ny olona, tsy ny etahitan'ny olona no mamaky anay ho valiana Andriamanitra. Aoka tsy ny etahitan'ny nofinay no mamaky anay ho valiana. Fa aoka ilay andrasanao Andriamanitra nomeny tsirairay avy, ka afaka hiteny koa ianao amin'ny tsirairay avy, indre nahita olona araka ny fo koa. Jesosy eo akoho marina aminay izany. Amboarina indray ny fonay, afahanay mankatoanao, afahanay manaiky anao. Fa Andriamanitra avy masina mandrakizay ianao. Amin'ny anaranao Jesosy. Alleluia. Amen. Ndaontsika tehaka mafy Jesosy. Tonoa ny fiadanan'ny tompo amin'ny olona akaikinao. Tena mihitsy ny fiadanan'i Jesosy ho aminao manokana. Amen. Fiadanan'i Jesosy ho amintsika rehetrarehetra. Ndaontsika androany hitoy ao anatin'izany fifatohana izany dia aza mijery ianao hoe izany eo, izany mbola tsy eo, fa efa eto ianao dia efa eto koa Jesosy. Ny fonao sy ny sainao dia aoka hifantoka zato isan-jato amin'ny Jesosy Kristy. Eto ny toerana tsara indrindra mety aminao. Araka ilay teny teo dia tsara ny indray andro eo an-kianjan'i Jehovah dia etontsika izao dia ndaontsika tena higioka an'izany fahatsarana izany. Eto Jesosy ary miteny amintsika izy androany hoe tiako ianao. Ianao ty ahy, tsy miova fa mandraky izay. Ty ahy ianao, ianao ty ahy, ka nao foana izao rehetra izao. Tompo mbola ty ahy ianao. Ndao lazaintsika izany hoe ianao ty ahy, ianao ty ahy, tsy miova fa mandraky izay. Ty
Yanao tiai kanao fonas izao rehetr'izao tompoombola tiai yanao fantatro zay fantatro izay loko Significavannya Biadanani fuku Biadanani fuku Isidannya iya fantatro zay fantatro izay loko Significavannya Biadanani fuku tupo Biadanani fuku Isidannya iya Yanao, yanao tiai tsy miova famatraky izay tia yanao, yanao tiai kanao fonas izao rehetr'izao Dao ataontsika hatrany voalohany fantatro zay loko fantatro izay loko Significavannya Biadanani fuku Isidannya iya mety iovy zao rehetra zao mety iovy zao rehetr'izao Tompo afatsy anao Yanao tiai Yanao tsy miova famatraky izay tia yanao Yanao tiai kanao fonas izao rehetr'izao tompoombola yanao tiai tsy miova famatraky izay Yanao tiai Yanao tiai Yanao tiai Jesus Yanao fonas izao rehetr'izao Yanao tiai Yanao tsy miova famatraky izay
misaotra jesosy ianao tokoa le tianay tsy misy fepetra jesosy kristy tsy nohony amin'ny ezakay tsy nohony mahizy anay fa tianao fotsiny zay jesosy kristy misaotra ny amin'izany fitiavana zany misaotra jesosy kristy fa ny zavatra rehetra mety miova ny olona mety andao fa ianao jesosy kristy le tianay amin'ny fitiavana tsy miova tsy ahita fahatsarana oatra zany zay jesosy kristy tsy ahita fitiavana oatra zany zay jesosy mankasitraka jesosy kristy tikanao tombo tsy mba mafoyany famindraponao ny tananao no miazona ny fiainako ny maraina vao mifoao mandrapatoriko jesosy irakuniatsaranao apio atika anao tombo tikanao tombo tsy mba mafoyany famindramponao ny tananao miazona ny fiainako ny maraina vao mifoa mandrapatoriko jesosy miraiky ny atsaranao natoky anao teo amin'ny fiainako asonao ay fa tsara loatra ianao isaky ny miainao jesosy iraiky ny atsaranao averitsika ihany natoky anao natoky anao teo amin'ny fiainako asonao ay fa tsara loatra ianao isaky ny miainao jesosy iraiky ny atsaranao tikony feronao tozahay mamaky ny afo nanatialina akaiky aindrianao fantatrofianao no raiko sisakaizako jesosy iraiky ny atsaranao asadrato ny feonao de lazao natoky anao teo amin'ny fiainako nasonao ay fa tsara loatra ianao isaky ny miainao jesosy iraiky ny atsaranao natoky anao natoky anao teo amin'ny fiainako nasonao ay fa tsara loatra ianao isaky ny miainao jesosy iraiky ny atsaranao miazakazaka miazakazaka manotronay atsaranao tombo miazakazaka manotronay atsaranao tombo
voiko anao anjako manoto miazakazaka manotronay atsaranao tompo miazakazaka manotronay atsaranao tompo miazakazaka manotronay atsaranao tompo miandrom-piainako mitafoiko anao anjako manoto miazakazaka manotronay atsaranao tompo atoky anao teo amin'ny fiainako seonao ay fa tsara loatra ianao isakiny miainao Jesosy io iraikio ny atsaranao miazakazaka manotronay atsaranao tompo miazakazaka manotronay atsaranao tompo miandrom-piainako indro afoiko anao anjaka manontolo miazakazaka manotronay atsaranao tompo miazakazaka miazakazaka manotronay atsaranao tompo miazakazaka manotronay atsaranao tompo miazakazaka manotronay atsaranao tompo miazakazaka manotronay atsaranao tompo miandrom-piainako mitafoiko anao anjako manoto miazakazaka manotronay atsaranao tompo atoky anao teo amin'ny fiainako seonao ay fa tsara loatra ianao isakiny miainao Jesosy io iraikio ny atsaranao Jesosy io iraikio ny atsaranao Jesosy io iraikio ny atsaranao irany atsaranao zahay tompo alleluia sotra Jesosy tsy ala aminao zay Jesosy eo aminao ny tena toerana mety aminay Jesosy azony zay Jesosy tany mafy zay mba tena hitoetra eo aminao marina ka na ho avy ny onjam-piainana na ho avy ny fitsapana na ho avy ny fisedrana Jesosy dia tena kristianina maro toerana zay ary mamaka tsara ao aminao Jesosy Kristy dia tsy ho hira fotsiny zany Jesosy fa tena ho marina aminay zany tonikira ho teneninay zany Jesosy Kristy nasarotraza ny lalana makany andanitrany na fisetrana tsy maintsy ho lalovako
sakanatsiwani nasarutraza nilalana makani makani andanitrani naufisetrana tsy maintsy lalovako tsy asakanatsiwani fizaoandro sofo ninona manulo tompotsy emutrao fanaraka rehetra anao tano mafiao tompo tehirizo ao anao manjakizay azony ny tanako raisony fiainako wanao ireyao tompo nasarutraza milalana makani makani andanitrani naufisetrana tsy maintsy lalovako tsy asakanatsiwani izaoandro sofo ninona manolo tompotsy emutrao manaraka manao tano mafiao tompo tehirizo ao anao manjakizay azony ny tanako raisony fiainako wanao ireyao tano mafiao tompo tehirizo ao anao jesosio tanako raisony fiainako wanao ireyao tompo
vehivavy rehetra anao hoe tano mafy aho tompo lehilahy rehetra tano mafy aho tompo tehirizo ao anao mandraky izay azony ny tanako raisony fiainako hoanao tsika rehetra tano mafy aho tompo tano mafy aho tompo tehirizo ao anao mandraky izay azony ny tanako raisony fiainako hoanao Wow, tano mafy aho tompo tehirizo ao anao mandraky izay azony ny tanako raisony fiainako hoanao Tuan maaf saya Yesus ya Tuan mafiau Basi yuvalalana Nifinu nizayananaku Bati você bandrauna Dá uma vertical reslata tsara tuano mafy aho tuano mafy aho vazio valalana ifinunizayananaku vazio você badrauna Ifinuna izayananaku Batiu você badrauna Matakiza Ifinu izayananaku Batiu você badrauna Teka mafitsika hoany Jesosy rery ihany. Alléluia. Asatra to tananao dia ndeha hivavakatsika amin'ity ora sy fotoana ity fa zany mihitsy ny ilayntsika asianao. Amen. Tena marina, tena mila ny fanohanana Andriamanitra sy ny fitarihantsika isan'andro
satria tsy haitsika ny andeha irery tsisy an'andriamanitra. Makasitraka misaotra manome voninahitra anao izay ray amin'ny anaran'i Jesosy. Misaotra ny amin'ity fotoana sarobidy iaonanay aminao eto androany. Misaotra satria ianao ny antso amin'izao fivoriana maso izao. Ary eto ny rendez-vous nomenao, eto ny fandraisanay, eto ny imbonanay aminao, eto ny loharaha mifatsakana indray anovozanay ao aminao. Misaotra satria tena tsaroanay ny alehibe ny fitiavanao, na ny fitehirizanao, ny fikarakaranao ny tsirairay ambara-patonganay teto aza dia sarobidy izany Andriamanitra. Satria betsaka ny zavatra mety ny tranga sy ny seho, fa sofa teo ny tananao. Ary amin'ity fotoana ity Andriamanitra rehetra izay manatona, mitodika mibanjina mijery anao androany, satria ianao ilay niteny hoe mijerea ianareo ry firenena dia ho voafonjy. Misaotra ny amin'ity fotoana ity, ianao ny fototry ity fotoana ity, ary ianao ny tena ivon'ity fotoana ity, ianao ny jerena sy banjinonay androany. Misandrato eto amin'ity fitoerana ity Andriamanitra, amin'ny anaran'i Jesosy amen. Mahazo ho toerana ianao. Miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy amin'ity fotoana iaonantsika amin'Andriamanitra indray androany. Eto no fotoana ifandraisantsika amin'indray androany. Ary amin'ny alalan'ny teniny izy dia miteny amiko sy miteny aminao androany. Amen. Ary androany tena tiako milaza aminao hoe ity fotoana ity mety tao anatintsika ny etaeta, fa tadidio fa zao. Talohany ny sainanao no avy eto dia efa nanomana zavatra Andriamanitra. Amen. Ary tena izay ny anton'ity fotoana ity, satria mbola tsy saina ny tonga teto ary tsika isanao dia efa niandry antsika teto izy. Alleloia. Andaontsika hijery tenin'Andriamanitra amin'ity androandroany ity. Hebreo 4:10. Ny andininy fahaenina. Hebreo 4:10 dia ny andininy fahaenina. Dia izao mivaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Fa raha tsy amin'ny finoana dia tsy misy azo atao azahoana sitraka aminy, fa izay manatona an'Andriamanitra dia tsy maintsy mino, fa misy izy sady mpamaly soa izay mazoto mitady azy. Amen. Androany tongeto ianao izao androany nanana etaeta hitady an'Andriamanitra, dia izao no nambarany teniny ho anao ilay mazoto mitady azy io, ny mpamaly soa Andriamanitra. Amen. Sao zany tsarovy, tsy verimaina izao ny sakrifisy nataonao tongeto androany, fa amaly ianao Andriamanitra amin'izay zavatra endrasanao azy. Amen. Androany zany zao tsisy olona mivoaka eto androany dia tokony hivoaka ianao dia olona mahavesatra be, fa olona mahatsiaro ianao hoe nifanena tamin'Andriamanitra androany. Amen. Zany natokavatsika senao eto androany, ary androany tena za te ilaza aminao androany. Androany tsy hoe reraka be ontsika dia mafy be on iny semaine iny ny zavatra anatrehana dia hoetineto aloha ianao ampifalifaliana. Tsy izay. Hoetineto ianao dia ohatrany hoe rotsorotsiana amin'ny tenin'Andriamanitra eto. Tsy izay. Satria ny zavatra hoentina aminao eto androany tsy masazy fa mesazy. Alleloia. Hoe reraka be on ianao niatrika semaine dia mila masazy aloha. Sao raha vao teny miendrika masazy mandrotsorotsy ianao dia mampaninina izay mampatory. Alleloia. Fa raha mesazy nomenanao dia mampifo dia mampisaoty ianao eo amin'ny seza io androany. Amen. Zany ny tokony zavatra misy. Mba saninareo anie izao hoe maninona reto misy olona mandray tenin'Andriamanitra dia eo ny eo dia mahita vokatra. Dia maninona indraindray ohatrany hoe tena ohatrany hoe mena tetezina hatrany amin'ny Genesis ka hatrany amin'ny Apokalipsy, fa tsisy nininona mitranga. Satria miankina amin'ilay ao anatintsika ilay izy, miankina amin'ilay finoana. Mba jerenareo anie ty nahavariana ny zavatra nyresahan'i Jesosy ndray mandeha. Marka 4:9. Rehefa niaingy Jesosy dia ozy izy nandeha Jesosy dia nandeha nody tany amin'ny tanànany ny alehibe azy. Dia rehefa tonga tao amin'ny toerana io Jesosy dia ozy izy ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Marka 4:9, tsy nanao nininona na zava-mahagaga sy zavatra goavana be tao Andriamanitra. Tsy nanao nininona tao Jesosy, satria izao no nambarana ao amin'ny 9:9, gaga izy noho ny tsy finoany. Jereo tsara, zavatra misy matetika amin'ny trango anatin'ny Baiboly io dia izao, rehefa mandeha Jesosy
dia gaga izy nahita le vehivavy nitsidrana andritra 12 taona ohatra dia ozy izy Jesosy tena enjana izany finoana izany vehivavy izany dia ozy izy na amin'ny Israely raha tsy nisy nanana n'izany fotoana izany finoana izany dia rehefa mahita karazana ohatr'izay Jesosy dia gaga foana izy ny amin'ny finoana ny olona fa tamin'ny fotoana anankiray indray mandeha any Jesosy ny teny hoe gaga izy noho ny tsy finoana ny olona izany hoe tadidio fa eo amin'ny toerana anankiray tsisy finoana dia tsisy hetrik'Andriamanitra eo fa androany tsy izay no mitranga eto amen satria eto misy olona mino sy manantena fa hiasa eto Andriamanitra dia manandratra ny finoana izany olona izany dia mihetsika miasa Andriamanitra androany izany mila fotsiny zasenao fo azo fotsiny finoana ao anatinao manoloana izay zavatra rehetra mety miseho sy mitranga fa afaka manao mihoatra noho izay Andriamanitra amen aza atao gaga Jesosy androany hoe tena enjana ny tsy finoany reto olona reto fa aloha Jesosy teny hoe tena enjana ny finoany reto olona ato an-tranobokon'olona reto amen aloha Jesosy nitsangana dia tena hoe tena izy no gaga hoe tena tsy mbola nahita finoana tahaka izany izany olona izany mibatakopo mivoaka eto tsy resy lahatra izany amen izany reto olona ibatakopo izany le ohatra ny ahoana ny réaction an'izany olona zany azonao amin'izay le tiako tenenina hoe tokony mampisaoty ianao eo ambonin'ny seza io izany satria mbola masazy izany raha ohatra ka raha mbola tsy mahataitra anao mbola mandrotsirotsy dia mampifaly ianao fotsiny androany fa tokony hamelona ny finoana ao anatintsika izany androany ary hoy ny ten'Andriamanitra tao amin'ny Hebreo 4:19 teo raha tsy amin'ny finoana dia tsy misy azo atao azahoana sitraka avy aminy alleloia izay le ten'Andriamanitra teo hoe gaga Jesosy ny amin'ny tsy finoana ny olona satria izao tsy hanao nininona mihitsy Andriamanitra tsy hetsika izy raha vao tsy matazana finoana satria ozy izy hoe tsy misy azo atao azahoana sitraka avy aminy raha tsy amin'ny finoana ihany tsy maintsy manetsika finoana zasenao androany dia androany hoe teny aminao na amin'ny zavatra impossible azy minoy ianao amen inoy fa afaka ny surmonten'Andriamanitra izay zavatra rehetra mety impossible ary fa le fatran'le finoana ao anatintsika mahatonga an'Andriamanitra tsy afaka miditra tsehatra miasa ary izao ny toyiny fa izy ozy izy dia izay manantona azy dia tsy maintsy mino fa misy izy sady mpamalisoa izay mazoto mitady azy tenenina eo akaikinao ianao le mazoto mitady an'Andriamanitra hoe dia antanio izy hoe fisaky ninona nefa mipetraka fantaniana fa meno Jesosy ny référence dia ozy izy Jesosy indray andro Andriamanitra tsy hamerariny olombofity izay mitady azy andro aman'alina alleloia tsy isak'izay mahatsiaro fa andro aman'alina tokony hitady an'Andriamanitra ianao io ny référence anomeny Jesosy tsy maintsy io ny ioarantsika sy ianao dia io ny fatra tediavin'Andriamanitra mitady azy andro aman'alina alleloia ary amin'izay fotoana izay dia ozy izy ny nambarana izy ny mpamalisoa izay olona izay izany jerenao tsara raha vao le etaeta izany ny tafapetraka ao anatintsika hoe manketaeta hitady an'Andriamanitra andro aman'alina dia mihetsika tsy atsoan'Andriamanitra mihetsika mamaly ianao na tsy mangataka ninninona azy ianao fa tonga dia ozy izy ten'Andriamanitra izy ny mpamalisoa ny zavatra teny ilayntsika dia ny ahita ny fankasitran'Andriamanitra amen izay nambaran'le Hebreo teo hoe tsy misy azo atao azahoana sitraka avy aminy ny zavatra rehetra ataontsika dia izao tediavo ahoana ny ahafahanao mifankahita amin'ny fankasitran'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra ny ahitantsika ny fankasitrany misotra mandeha mahitsy amin'ny lalana ianao ozy izy tamin'ny Abrahama ndray andro i Abrahama mandehana fotsiny ozy izy eo an'ny loko mandeha tsy misy tsiny ianao fa hitady hitahanao tokoa izany Andriamanitra izany miandry asy miandry ianao mandeha eo alohany ianao mandeha amin'ny fahitsiny tsy misy tsiny eo anatrehana dia mihetsika Andriamanitra eo amin'ny toeranao
ny ilayntsika ozy a dia itsika senao mahazo ny fankasitrahan'andriamanitra ary rehefa ankasitrahany ianao dia hoentiny any midingany fisandratana ny olona anankiray izay hoentin'andriamanitra ny amin'izany dinga fisandratana izany dia misy karazana toetra anankitelo ty ananana zany olona zany ary tokony ananana voalohany ny olona hoentin'andriamanitra ho any amin'ny fisandratana dia olona mahavita manetry tena sy midina amin'ny farany ambany mba hisandratan'andriamanitra eo amin'ny fiainana faharoa olona mahavita miaritra amin'izay dingana hitondrana azy aleloia izany mbarany tenin'andriamanitra ao amin'ny romanina toko 9 ny 7 romanina toko 9 ny 7 dia izao ny ambarany tenin'andriamanitra hoe raha miara-miaritra amintsika dia hiara-manambonina aminy koa izany izy izay ny tian'andriamanitra tokavantsika hoe amin'ny zavatra rehetra miara-miaritra amin'andriamanitra ianao mafy ane le miaritra tsy maintsy manaiky ny sitrapon'andriamanitra amin'ny zavatra rehetra fa eo mihitsy ny andrasan'i Jesosy hoe tena vitanao ny miaritra raha olo ny fisandratana ianao dia vitanao miaritra amin'ny zavatra rehetra Luka toko 12 Luka toko 12 ka ny 9 dia zao ny ambaran'i Jesosy ianareo ny naharitra nanaraka tamin'ny fakam-panahy niatra tamiko dia toy izy atsika ny toy ny tenin'andriamanitra io koa izao dia manendry fanjakana ho anareo tahaka ny nanendren'ny raiko ho ahy mba sainao ny le zavatra ao am-pon'andriamanitra ozy izy nareo nahavita niara-niaritra tamiko za manendry fanjakana ho anareo jerenao tsara le zavatra ao am-pony Jesosy fa goavana be ianao miaraka amin'ny isan'andro miaritra amin'ny sitrapon'andriamanitra miaritra fakam-panahy miaritra zavatra be dia be eo amin'ny fiainana fantakalo izay ozy Jesosy fanjakana ny tendreko ho anareo halleloia dia jereo tsara fa zao netiny Jesosy zasy ianao hiara-mandova amin'ny lanitra dia jereo fa ozy izy ten'andriamanitra hoe sady zanak'andriamanitra ianao mpiara-mandova mipiray lova amin'ny Kristy ny any an-danitra raha ny lanitra ray manontolo ny fanjakany no maniny ho asoanao maika ve fa ny zavatra rehetra dia jereo fa nefa inona ny ilainao androany sainao ne samy manana zavatra anankiray priorité zao zasy ianao reto androany hoe ny zavatra tena ilaitsika fa kely loatra io manoloana ny zavatra efa nomanin'andriamanitra ho atsika izany matoka atsika hisaina sy hibanjina androany tena tsisy dika ny zavatra mety hiaretana rehetra fa mihoatra lavitra ny zavatra tian'andriamanitra ho manina ho aso anao fa telo le olona ho amin'ny fisandratana olona mavita mampiodina ny fijeriny olona hafa rehetra hifankahita amin'andriamanitra fa tsy hifantoka any aminy aveliko ire mandeha zay olona zay a tsy misarika ny fijerin'ny olona any aminy na inona fisandratana na inona fisandratana fa vitany mampitodika ny olona hibanjina an'andriamanitra amin'izay lalana hitondrany reo toetra ireo a toetra nananan'ny Josefa alleloia Josefa zanaky Jakoba ary tena hoe Josefa olony fisandratana tsy magaga raha nitondran'andriamanitra azy ny anga avy any amin'ny farany ambany dia nentin'andriamanitra ho any amin'ny farany ambony teo amin'ny fiainana satria nisy toetra miavaka tao aminy jerenareo ny zavatra nitranga teo amin'ny fiainan'i Josefa 70 taona Josefa tamin'ny fotoan'andro izy namidy andevo 30 taona izy nasandratra ho prime ministre tany Egypte 13 taona andevo 13 taona niaretany Josefa miaraka tamin'andriamanitra dia jerenareo fa ny 10 taona tamin'io izy zany le andevo ny 3 taona izy a tao am-ponja dia ny zavatra niainany Josefa dia jerenareo niaritra izy nandritra ny 10 taona niaraka tamin'andriamanitra niaritra izy rehefa namidy ho andevo tokatra ny am-ponja tsy nampaninina azy zany fa zao ny zavatra tao aminy
tsy niova, tsy nivadika tamin'Andriamanitra izy hatramin'ny farany, tsy niova tamin'ny fatokinan'Andriamanitra izy na inona zavatra niatra teo amin'ny fiainana, fa nitoetra ho mahatoky foana izy. Ny tao anatin'ny fony dia zao, se nilazain'Andriamanitra tamiko tsy maintsy ho tanteraka ndray andro. Amen. Ary zay no mahatonga ny hoe tena tsara ny ananantsika izany karazana toe-po zany, satria fantatrao fa Jesosy iny reto jerena reny ny fampanantenana nomeny Jesosy maninona ozy izy Jesosy, za miaraka aminao foana ampara-patokany fataperany zao tontolo zao. Jerena reny ny zavatra nytenenin Jesosy hoe ialy atao ozy izy Jesosy dia ho any amin'ny raiko, nefa zao indro zao momba anareo mandraka riva ambara-patokany fataperany zao tontolo zao. Ninona zavatra miseho sy mitranga zany dia zao ny azo antoka, na maraina na riva eo foany Jesosy amin'ny fotoana rehetra. Amen. Tsy andahoanao izy na inona mety fahasarotana, fa eo foana izy amin'ny fotoana rehetra. Zasenao mety tsy manam-pahatsapana hoe eo, fa izy eo, tsy mandaho antsika zany. Andao jerentsika ny Genesis 1:7 dia ny 9:7. Genesis 1:7 dia ny 9:9. Ny 9:9 azafady. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ary Josefa dia namaly an'ny Farao ka nanao hoe tsy ahy izany, Andriamanitra no ilaza izay valiny hiadanan'ny Farao. Aleloia. Tamin'ny fotoana rehefa ilay Josefa nivoaka avy tao am-ponja dia raso any jerentsika vetivety ilay tenin'Andriamanitra. Ny 9:7 amin'io Genesis io. Amin'ny anaran'i Jesosy. Dia naniraka Farao ka napaka an'i Josefa dia nalaina faingana niala tao an-davaka izy, ary nanalatra ny volom-bavany sy niova fitafiana izy dia nakany amin'ny Farao. Ary hoy Farao tamin'i Josefa, nanofy akoa tsy misy malaza ny heviny, ary zao na rehefa ianao hony raha mandre nofy dia mahalaza ny heviny. Ary Josefa dia namaly an'ny Farao ka nanao hoe tsy ahy izany, Andriamanitra no ilaza zany izay valiny hiadanan'ny Farao. Amen. Zao ilay zavatra nitranga. Ozy teo hoe ny olona ny fisandratana dia olona mahavita mampitodika ny olona hafa hibanjina an'Andriamanitra ninninona mety fahasoavana napetrak'Andriamanitra tao aminy. Ny fanetretena tao anatin'ny Josefa dia zao, rehefa toko Farao dia maika fotsiny izy satria napatahotra azy ny nofiny. Dia ozy izy tamin'ny Josefa hoe ianao hono mahay mandika nofo fa adikao aingana ny nofoko. Dia ozy izy Josefa hoe tsy ahy nilazana zany, tsy za aza mitodika ty amiko fa tsisy ninninona ty, fa mitodiany amin'Andriamanitra fa izy ny manana ny solution omenanao. Aleloia. Jereo tsara ilay toetra dia ozy za tena te hizara amintsika androany, ninninona reto hitondran'Andriamanitra izay mbola ho fitondran'Andriamanitra ho fahasoavany, fitahiny, fanandratany ianao raha pitso. Ka ninona tenenin'ny olona hatodio any amin'Andriamanitra izy. Ianao ny loharanony rehetra fa tsy za. Amen. Dia sainao niny androany, ninninona zavatra misy eo am-pelantananao dia sainy fa tsisy avy amintsika zany, fa izy ny source zavatra rehetra eo amin'ny fiainantsika. Amen. Manaiky izany ve ianao? Tehaka mafy a Jesosy ary tsika. Tsisy ninninona avy amintsika fa avy amin'ny zavatra rehetra. Dia ozy izy Josefa, za ve olona variam-ponja ry, tsisy ny raisina, olona gadra lava, antevina midy, tsy mana ninninona menanao androany, fa ndana mitodika any amin'Andriamanitra fa izy mahavaly izay fanontanianao androany. Aleloia.
tetsereo amin'izay nodingana ny tondran'Andriamanitra azy. Indroa ny fisandratana ny tondran'Andriamanitra ny Josefa. Indroa. Voalohany, natsoina avy tao am-ponjy izy. Dia ozy izy le ten'Andriamanitra ny 17 teo. Rehefa napaka azy Farao, dia ozy izy narata ny volom-bavany, nesorina ny akanjo ny soloina, fitafiana vaovao. Dikany hoe fitafiana vaovao, dingana dimension vaovao hitondran'Andriamanitra azy. Aleloia. Nentin'Andriamanitra ho any amin'ny dingana vaovao nanomboka teo Josefa. Nivoaka avy tao izy. Sainareo ne Josefa le mbola pozina gadra be, mbola tena sady be volom-bava, lava volo, ny tena tsy misasa, parfum amin'io zany hoentina makany amin'ny Farao. Tsy niaino azy Farao. Satria tonga dia ozy izy Farao hoe olona daly io ve no entinareo aty amiko? Tsy niaino azy. Fa tsy maintsy niditra tamina dingana vaovao aloha Josefa. Zay Farao vao nanokatra ny sofiny iaino any Josefa. Ka zao misy dingana tsy maintsy elantsika. Aleloia. Misy dingana tsy maintsy voantsika dia elana aloha zay rehetra farasisany lasa rehetra taloha. Satria amin'ny fotoana hijoroanao hizaran'ny fahasoavan'Andriamanitra tsisy iaino anao. Satria ozy ny olona hoe zao ve ny olona manam-pahasoavana, tsy maintsy afoy le tantarany lasa taloha rehetrarehetra. Ka ninona androany mbola mety tantarany lasa mbola nahafantarana antsika tany amin'ny taloha, ilozy daholo le izy aloha afoy. Dia midira amin'le dingana vaovao tian'Andriamanitra hitondrana. Faharoa, rehefa tonga tao an-tranon'ny Farao amin'izay izy, nambara ny dikany nofy, dia zao ny 19:40 amin'io Genesis 41. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ary hoy indray Farao tamin'i Josefa, indro rehefa nanendry ianao hanapaka ny tany Egipta rehetra aho. Dia nisoron'ny Farao ny peratra tamin'ny tanany, ka nataony tamin'ny tanan'i Josefa, dia nampitafiany rongo ny fotsy madinika izy, ary nasiany rojo volamena ny vozony, dia nampitaingeniny teo anatin'ny kalesiny faharoa izy. Ary ny vahoaka niantso teo alohany nanao hoe mando ale, ary notendreny ho mpanapaka ny tany Egipta rehetra izy. Amen. Le fisandratana faharoa amin'izay nanadinoana ny lasa taloha rehetrarehetra, tsisy tsaroana, satria zava-baovao no nitondran'Andriamanitra azy. Jerenareo tsara fa ozy izy tenin'Andriamanitra nampitafiana akanjo vaovao hafa ndray aloha Josefa, dimension vaovao. Aleloia. Faharoa, ny sorony Farao ny peratra tamin'ny tanany dia nataony tamin'ny tanany Josefa. Ny dikan'le peratra dia maninona? Fanapahana, fanekena nataony Farao tamin'ny Josefa. Dia endrika na fahefana nomenany Josefa le peratra, amatarany Egyptianina rehetra hoe izy ny mpanapaka. Ary fahatelo, izy no nitondra ny kalesy faharoa. Air force 2 zany. Ny force hoanina an'ny Farao fa ny force 2 an'ny Josefa. Dia zao le zavatra nitranga. Ozy hoe fitafiana vaovao, tsy le Josefa taloha intsony. Ary jerenareo ny zavatra nitranga. Rehefa tonga ny rahalahy tsy nahafantatra mihitsy hoe Josefa io. Hitanao amin'izay, le olona nandetika anao taloha reny amin'ny fotoana nandratan'Andriamanitra anao tsy hahafantatra anao intsony. Tsisy nahafantatra ny Josefa intsony ny rahalahy, satria niova tanteraka izy. Faharoa, ilay peratra nomen'ny Farao azy dia zao, ozy hoe fanekena. Zay mahatonga le hoe tsy mety tsika manao peratra folo ny tananao, fanekena tamin'iza daholo. Zay vao nanambady zao mahafantatra zany, hainao tsara le formule rehefa ametraka le peratra ianao hoe atolotra anao ty peratra ty. Aleloia. Dia aloha tsy tizako ny ambiny, fa ozy izy Farao hoe atolotra anao ty peratra ty ho marika afantarana fa ianao mpanapaka eto Egipta. Zay nahatonga ny Josefa amin'izay ny sandratra dia ny olona rehetra nandoalika teo anatrehany. Aleloia. Androany tena te hilaza hoe
tsara loatra rehetra programa tian'Andriamanitra hitondranantsika. Amen. Resy lahatra ianao sa tsy resy lahatra? Aleloia. Dingana vaovao ny tian'Andriamanitra hitondrana sy hitondrana anao raha manaikitsika. Tsisy hafa fa ohatry izay mihitsy le sary tamin'le zanakadala rehefa nody. Inona no nataon'ny rainy? Vao mipotra tonga dia ozy izy meo azy ny akanjo vaovao, kapa vaovao. Aleloia. Nampitafiana vaovao izy satria nadinoana le lasa ratsy rehetra taloha fa zava-baovao nitondrana azy. Ary jerenareo ilay zavatra hitondrany Jesosy itsika amin'izay. Amin'ny fotoana ianao rehefa tena miverina aminy dia ohatry izay mihitsy ny sary. Atafio azy ny akanjo vaovao. Aleloia. Dia asio peratra ny tanany. Inona ny fanekena ataon'Andriamanitra amintsika amin'ny alalan'izay? Hainao tsara Genesis toko 1:9-20 dia ozy izy ny tenin'Andriamanitra hoe aoka izy anjaka. Dia nomen'Andriamanitra le fahefa-panapahana nomen'ny olona. Dia mpanapaka zasy ianao amin'ny zavatra rehetra. Ary normal be fa zao tsika no tsy mahatakatra le fahefana omen'Andriamanitra. Fa maninona kay Josoa nahatakatra n'izany fahefana omen'Andriamanitra izany dia inona no nataony? Vitan'ny Josoa ny teny hoe masoandro mijanona aloha eo ambonin'ny ay aloana. Dia nanaiky ny zavatra rehetra satria fantany hoe misy fahefana nomena. Aleloia. Ary izay ny tian'Andriamanitra togavantsika. Nomena fahefana ianao manapaka ny zavatra rehetra. Ny tondran'Andriamanitra anao fa dingana vaovao tsy ohatra n'le taloha intsony. Androany zasenao indray Josefa amin'izao vanim-potoana izao. Ilay Josefa ho asandratr'Andriamanitra. Fa zao ireo zavatra telo reo ataovy azo antoka fa ho hita ao amintsika senao. Manetretena amin'ny fotoana rehetra izay anandratana an'Andriamanitra anao. Amen. Miareta miaraka aminy. Satria ozy izy hoe raha miara-miaritra amiko ianao dia miara manambonina hatramiko. Aleloia. Fatelo, fanjakana no nitendreko ho anao. Aleloia. Jesosy reto tena zavatra andreo marikako anatin'ny Baiboly. Jesosy tsy nanome zavatra materiel ho an'ny olona izany mihitsy. Fa zava-panahy daholo no nomeny. Aleloia. Fanjakana nitendreko ho anareo. Dia ahoana ozy izy Jesosy rehefa niala teto ambonin'ny tany izy? Fiadanako no omeko anareo. Fiadanako no avelako ho anareo. Satria ozy izy Jesosy rehefa hiakatra any an-danitra izy. Any an-danitra tsy mila fiadanana. Fa miadana mandrakizay any fa avelako eto an-tany ny fiadanana. Dia izay no avelako anareo. Inona koa nomeny? Fitsaharana. Ianareo miasa fatratra sy mavesatra entana, manatona fizahana me fitsaharana. Tsy nanome zavatra endrika materiel mihitsy Jesosy tamin'ny teto amin'izao tontolo izao fa zava-panahy no nomeny. Ary le zava-panahy dia tsy ho azontsika raha tsy miditra ao amin'ny tontolo ara-panahy koa tsika. Izay ny tsy maintsy ekarantsika sianao dingana miaraka amin'Andriamanitra. Miditra amina dimension vaovao ianao miaraka amin'Andriamanitra. Miakatra midingana ambony mba hahafahanao mandray ireo zavatra efa nomanin'Andriamanitra ho antsika. Ary farany, amin'ny fotoana izay anandratan'Andriamanitra anao avereno an'Andriamanitra foana ny voninahitra fa azahazonina ho anao fa mahasarotiny azy io. Isaia 2:7 no hitenenany tenin'Andriamanitra an'izany. Voninahitra ozy izy tsy omeko ny hafa. Dia jerenareo ny zavatra nampisaraka ny Farao sy Josefa. Ozy izy Farao tamin'ny Josefa. Tsy misy olona mahazo manetsika ny tanany ilany eto amin'ny fanjakana raha tsy amin'ny teninao. Anao ny fahefana rehetra eto amin'ny fanjakana. Fa ny ampiavaka sy ny ampiavaka anao izy dia ninona? Seza fiandrianana. Navahan'ny Farao daholo reo rehetrarehetra reo afaka anjakanao. Fa ny seza fiandrianako tsy azonao kitihana. Satria maninona? Io ny endrika ny mampanjaka azy. Dia jerenareo tsara fa zao. Petraka amin'ny seza fiandrianana ny Farao.
mekohaka eo amin'ny daholo ny olona rehetra. Sarotiny farao hoe ny voninahitro kosa tsy omeko anao. Zavatra rehetra azonao anjakana fa ny voninahitro tsy fampizarako aminao. Ohatra izay mihitsy ny ataon'i Jesosy amintsika. Ny zavatra rehetra azonao anjakana, ny zavatra rehetra efa nomeko anao, fa zao avereno azy foana ny voninahitra amin'ny zavatra rehetra. Aleloia. Aloha tsy zasy ianao no hita amin'inona izay mety hitondran'Andriamanitra avelao izy no tazana sy ho hita amin'izay rehetra hitondrany antsika. Izany no olona andrasan'Andriamanitra amin'izao vanim-potoana izao. Ary farany hoy izao hoe mety eza hiara-hiaritra reto amin'Andriamanitra. Probleman'ny kristianina amin'izao tianao dingadava. Tsy te hiaritra fa maika tonga dia ho tonga any amin'ny dinga ny fisandratana. Tsy hiaritra ohatran'ny Josepha ianao 13 taona. Aleloia. Josepha niaritra 13 taona. Zay vao tonga tamin'ny fisandratana. Fa raha misafidy zasy ianao hoe za ny fiainako tena manaiky amin'izay hitondran'Andriamanitra, hiaritra amin'izay hitondrana. Jerenareo ne tsy vita reto ny famonjena antsika sy ianao raha tsy niaritra Jesosy. Aleloia. Inona ny vavaka nataon'i Jesosy? Raha eo esory ty kapoaka ty ozy izy. Zany tiany Jesosy ihany le nofo mandao hoe tsy hiaritra fa zao. Aloha tsy sitrapoko ny atao fa ny anao. Ary zao ny zavatra nitranga teo amin'ny fiainana. Talohany nandraisan'i Jesosy ny satro-boninahitra fiainana, nipetraka teo ankavanan'Andriamanitra. Talohany satrohana voninahitra izy, satrohana satroka tsilo izy aloha. Satroka tsilo aloha vao satro-boninahitra. Mahafinaritra be ny tenenany teny frantsay anazy. Couronne d'épines avant le couronne de gloire. Aza miazakazaka andray le couronne de gloire. Fa midira hiaraka hiaritra amin'Andriamanitra. Hoy Jesosy tsy maninona. Hoentiko ty satroka tsilo ty aloha. Satria fantatro fa misy couronne satro-boninahitra miandry aratra izay. Hoy izy Paoly apôstôly, efa nomanin'Andriamanitra ho an'ny satro-boninahitra fiainana, omena ratra izay. Dia nentin'ny Paoly apôstôly koa ny satroka tsilo tamin'ny fiainany rehetra. Hoy izy hoe nangataka hoe sorona amiko ty tsilo ty ozy. Nefa hoy izy ty Andriamanitra hoe mety zao ampo anao fahasoavaka. Tahiny Jesosy. Ndao hitsangana hivavaka tsika. Hoe taon'i Jesosy androany, mba tonga an'Andriamanitra tena azo aina miasa eo amin'ny fiainako sy ny fiainana. Hoe tao aminy androany hoe tena za Jesosy manaiky izay fitondrana. Tsy miazakazaka ho any amin'ilay asandratra fa manaiky hidina amin'izay tianao hitondrana. Misaotra makasitraka raiky, voninahitra tolotro anao. Misaotra ny amin'ity fotoana ahafahanay mitodika mibanjana mijery anao ty. Misaotra satria mampatsiaro anay foana ianao ny alaiben'ny fitiavanao. Misaotra taminany ekenao Jesosy hiaritra hatramin'ny fahafatesana mba ho voavonjy izay. Misaotra satria raha tsy niaritra ianao, tsy voavonjy izay. Ary zany ny sary omenao hoe eo amin'ny fiarahana mety betsaka ny zavatra hiaretanay. Fa mampanantena kosa ianao. Raha miaritra ozy izy ianao dia miara-manam-boninahitra. Misaotra ny amin'ny fitiavanao Andriamanitra. Ary matsiaro izay araka ny hiranay teo hoe terizo izay, tany mafy izay. Tany mafy satria sarotra ny lalana. Sarotra izay mety hizorana eo amin'ny fiarahana aminao. Be dia be ny zavatra ny tany mandrirotra, be dia be ny zavatra ny tany miazona anay. Mamily anay tsy fikitra aminao Andriamanitra. Fandroany izay manatona tompo. Manaiky tanteraka eto anatrehanao. Miondrika manaja anao. Manome voninahitra anao. Jesosy ndreto izay. Atsangano indray androany. Mety efa reraka efa lavo. Fa mbola tsotra ny tananao manangana. Hoeto izay Andriamanitra. Hoeto izay mba tena ho isan'ilay olona ankasitrahanao amin'ny fiainanay manontolo. Fa zany ny teny ilainay. Jesosy tsy ny fitahinao sy ny fahasoavanao, tsy ny fisandratana ny tediavinay, fa ianao
ianao manontolo tompo ny teny ilainay, tehirizo ao aminao izay. Misaotra raiko amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Mazoa toerana ianao. Tahin'Andriamanitra manokana ianao, amen. Tahin'Andriamanitra miteny ianao, dia mitombo ianao miaraka amin'Andriamanitra isan'andro. Aleloia. Mba tovy tena hita hoe olona mitombo ianao, satria mba sainareo ne, inona ny filazantsika ny zaza anankiray rehefa mitombo ny taona nefa tsy mitombo ny vatany, sampony. Fa betsaka kristianina sampony, satria mihinan-kanina, mihinana tenin'Andriamanitra, mihinana mamonjy fotoam-bavaka fa tsy mitombo mihitsy, sampony. Fa mba tsy ho sampony zasy ianao, amen. Dao no manao fanatritsika re, dia amin'ny voninahitra an' Jesosy amin'ny fanatritsika androany, isaorantsika azy ny amin'ny fahasoavany, ny famindram-pony, ny amin'ny fitondrany asa ianao isan'andro. Isaorantsika azy fa herinandro ty indray izao be dia be ny zavatra nataon'Andriamanitra teo amin'ny fiainanao, amen. Mety zasy ianao mety tsy nandinika, tsy nitanisa, fa zao be dia be ny zavatra nataon'Andriamanitra. Ary mendrika loatra raha hoe manatitra ny saotra sy ny fanomezam-boninahitra azy tsika tamin'izay rehetra nataony teo amin'ny fiainantsika. Ataovy ao ninninona izay rehetra hoentinao vokatry ny fonao hanomezanao voninahitra an'Andriamanitra, na fanatitra, na ny sakrifisy, na fahafolo-karena izay hoentinao an'Andriamanitra, dia ome voninahitra izy amin'izany. Tahiny Jesosy. Rapiditsika miverina eto miaraka manome voninahitra an'Andriamanitra indray tsika ao anatin'ny fotoanan'ny firaisana latabatra amin'ny tompo amin'ny 7 ora maharaina ny fotoanantsika eto rapitso. Dia tahin'Andriamanitra indrindra mahereza araka ny ambarany tenin'Andriamanitra teo hoe Andriamanitra mpamaly soa izay mazoto mitady azy. Dia raha mbola misy ny fotoana omen'Andriamanitra, raha mbola misy rendez-vous omen'Andriamanitra, naiza naiza dia ataovy azo antoka fa any ianao miombona amin'izay programan'Andriamanitra izay, amen. Tahiny Jesosy tsika amin'ny herinandro iny indray dia miverintsika ohatran'ny fotoana rehetra mahazatra ny fotoanan'ny sekoly. Isaorantsika an'Andriamanitra latsinainy, talata, ny alarobia, etsy amin'ny sopiu ao amin'ny rihana faharoa, fotoana indray iaonantsika amin'ny Jesosy ao amin'ny sekoly amin'ny 7 maraina ka hatramin'ny 8 sasany. Dia latsinaintsika miaraka amin'ny sekoly ho an'ny famahana olana, talata sekolin'ny fanasitranana, ny alarobia sekolin'ny fitahipana sy ny fanambiana toetra. Dia ataovy tombony lehibe ianao ny afaka manatrika an'ireo fotoan'ireo miaraka amin'ny Jesosy, satria sarobidy be le fotoana iaonantsika amin'Andriamanitra. Ankoatr'izay ny zomantsika miverina eto ihany amin'ny 4 ora tolakandro ny fotoanantsika. Rapitso adiniko kely manana fotoana manokantsika rapitso aorianan'ny fotoam-bavaka eto izany, dia tonga dia mitoy fotoanana fifadikanana anomanantsika fanahy hitondrana mibavaka koa ny croisade izay ho tanterahana any Antsirabe. Efa nitenenina tamintsika ihany le izy amin'ny 27, 28, 29 septembre ho avy izao any Antsirabe io fotoana io. Dia fotoana anomanantsika an'izany rapitso miara-miombo-bavaka eto tsika, na mety tsy afaka andeha ho any azy ianao dia za manasanao hoe ndao hiaraka hivavaka iombontsika ametraka eo am-pelantanan'ny tompo, fa sarobidy be, tsy hoe spectacle akory io na ohatr'izany fa famonjem-panahy. Misy olona tian'Andriamanitra ho vonjena any amin'ny faritra iny, dia izany ny ombonantsika amin'izany programan'Andriamanitra izany mba tena hiasa'Andriamanitra indray ho amin'ny famonjem-panahy ho an'ny tanànana Antsirabe. Dia tahin'Andriamanitra indrindratsika ireo fotoan'ireo apetrakantsika eo anatrehan'ny tompo mba tena iseho ny voninahitr'Andriamanitra, hiasa'Andriamanitra. Ankoatr'izay dia tsarovy raha mety izao ianao vao tonga teto manana radio tsika ny FM 90.8 dia io radio io henonao raha makany Antsirabe ianao, raha eto Antananarivo, raha any Majunga, dia afaka manaraka an'izany tsika ny toriteny rehetra mandeha eto, dia henonao koa any amin'ny radio, dia afaka mbola miverina miainotsika an'izany tenin'Andriamanitra izany. Tahiny Jesosy tsika rehetra. Manasanao hitsangana ray. Injiro ny tananao dia dao hivavaka ho an'ny fanatritsika. Misaotra ray amin'ny anaran'i Jesosy. Misaotra fa nomenao anay ny fahafahana mijoro mitondra ny fanatitra eto anatrehanao. Ary izao no lambaran'ny teninao hoe
aoka ny olona rehetra nao araka izay inininy fona tsy amin'ny faneriterena fa nypanome amin'ny fifaliana no akasitran'Andriamanitra. Tonga ny tsirairay nitondra ny fanatitra teto anatrehanao tamin'ny fifaliana. Mba hankasitrao izany Andriamanitra ho voninahitry ny anaranao. Nininina nety ny tsirairay satria tsy misy nininina azo atao azahoana sitraka avy aminao raha tsy amin'ny finoana. Ny fankasitranao no tena ilainay. Mba hankasitranao amin'izay rehetra ataonay ho voninahitry ny anaranao. Dia homem-boninahitra ny anaranao ary tononona fa voatany pa ny fanatitra ary voatany pa mafy rehetra ho an'ny fanjakanao amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Tahin'Andriamanitra indrindra. Ndray teka mafy ho voninahitra Andriamanitra sady mandray mpanompon'Andriamanitra. Eo mpitsangananeo antsika dia ataontsika ito hivavaka ray tsara indrindra masina tompon'ny fiainanay mpanjaka tsy miova mandrakizay. Indrezany fitiavanao anay Andriamanitra fa na dia anatin'ny tsy fahatanterahana ny fomba fijerinay sy ny fisainanay Andriamanitra dia indro ianao miaraka ny fahalehibiazanao sy ny fahatsaranao maneho ny voninahitra ao amin'ny fiainanay Andriamanitra. Misaotra Jesosy ny amin'ny teninao fa ho aiza tokoa izay Andriamanitra, iza no ananatra anay raha tsy ny teninao Jesosy. Eo an-tananao ny ametrahanay ny momba anay tsiraray avy, ny mikasika anay izay rehetra teny nampitondrainao mpanomponao teo Jesosy, aoka iraikitra anatin'ny fonay, aoka hita velona eo amin'ny fiainana tsiraray avy zany. Asa raha tovavaka amin'izao fotoana izao dia aoka ny teny rehetra izay renesinao teo tena teny mihitsy hoe Jesosy marina tokoa izany fa tsy ahoana moa ny ahafahako mahasitraka avy aminao fa za raha tsy manana finoana akory Andriamanitra. Tonga eto Andriamanitra tsy te ho anisan'ilay olona izay lazaina fa tsy manana finoana, fa te ho anisan'ilay hitanao hoe feno finoana. Ka ninina zavatra ho teneninao Andriamanitra dia tsy miandry an'ilay teny latsaka akory Andriamanitra vao iny fa hainao ny zavatra rehetra, fa ny fahalalako anao Andriamanitra no anova ny fandraisako ny zavatra rehetra. Ary eo an-tananao Jesosy ny ametrahako ny momba indraindray izay Jesosy ohatra nitady ova eny am-panidinana, indraindray izay Jesosy efa nisy voady, efa nisy endrika peratra mihitsy ny rahana taminao, kanefa rehefa misy zavatra mitranga dia tady ova izay Jesosy, satria mbola eo an-tananay Andriamanitra ny fanapahana. Fa amin'izao fotoana izao Jesosy dia omena ianao tanteraka ny fanapahana eo amin'ny fiainanay. Ampelantananao ny aiky, ampelantananao izay momba rehetra. Fantatrao atolory an' Jesosy ny fonao androany ny fiainako. Ampelantananao, ampelantananao ny aiky, ampelantananao izay momba rehetra. Fantatrao Jesosy ny fiainako, ny fiainako. Ampelantananao, ampelantananao ny aiky, ampelantananao izay momba rehetra. Fantatrao, fantatrao Jesosy, ampelantananao, ampelantananao ny aiky, ampelantananao izay momba rehetra. Fantatrao, fantatrao, ampelantananao, oh, ampelantananao, ampelantananao ny aiky, ampelantananao izay momba rehetra. Fantatrao Jesosy ny fiainako. Fantatrao, fantatrao Jesosy ny fiainako, ny fiainako. Lazao mihitsy fantatrao Jesosy izay manjo. Fantatrao Jesosy izay manjo. Ariarina eo anatrehanao Andriamanitra ny momba anay tsiraray avy. Tsy misy afeninay
tsy misy takomana Andriamanitra fa ndeha izahay Andriamanitra anao tahaka ny Adama eo amin'ny fanatrehanao tsy manan-kitafina ankoatra ny voninahitra sy ny fahatsaranao Andriamanitra atolotra ianao Andriamanitra ny momba ny rehetra ny fanapaha-kevitra ny fihetsepo ny fijery ny finiavana ny fiteny ny antony mandrisika ny fona manontolo atolotra ianao Jesosy efa betsaka ny teny norenesinay Jesosy wow zany fitiavanao fa na dia efa betsaka raha ny teny izay efa nomenao anay betsaka anefa mbola tsy tanteraka amin'ny fiainanay kanefa dia mbola indro ianao mivatsy fitiavana tonga foana tia anangana anay tsiraray avy misaotra Jesosy misaotra Jesosy tokana ny tokony azo ny fifantohantsika tsiraray avy averikany tokana ny tokony ahazo ny fifantohantsika tsiraray avy rehefa tonga eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra dia raha tianao hitombo amin'ny finoanao dia ny ten'Andriamanitra milaza an'izany mihitsiny mibanjina an' Jesosy izay tompo ny finoantsika sady mifasoany ny finoanao mahatonga antsika zanak'Andriamanitra indraindray be finoana ary misy fotoana very satria ny very ny fifantohantsika ndao tsika nao vavaka mba tena hoe ho amin'Andriamanitra irery ny fifantohanao tsy amin'ny tenin'ny olona izay mety efa manana teny koa ianao afaka mandresy lahatra olona hafa aza-tonoana fa na ny tenintsika raha tsy mampijoro antsika fa ny teny tokana mampijoro antsika tsiraray avy dia ny tenin'Andriamanitra rirany asaka ianao hivavaka verena amin'ny tenin'Andriamanitra miverena amin'ny tenin'Andriamanitra miverena amin'ny Jesosy Kristy miverena amin'ny sitrapon'Andriamanitra aza ny tenin'ny olona ny anangananao ny fiainam-pananao aza ny teninao akory ny anombohanao zavatra aza ny teny sendra renao na soratra sendra hitanao teny no anangananao ny fiainanao fa nitokana afaka miantoka ny fiainanao dia ilay teny tonga nofo Jesosy Kristy no anarana mahafinaritra amin'i Jesosy na tsy mety ary tsika na tsy tanteraka ary tsika dia misy zavatra anankiray tsy miova amin'i Jesosy tiany be foantsika matetika nefa tsika miova ny fitiavantsika zavatra anankiray rehefa tsy misatisfaire antsika ny zavatra anankiray fa sahako ny teny fa mitsika rehetra ireo tsy misy afaka hiteny fa ny satisfaire an' Jesosy fa nefa tsy nampiova ny fitiavan'Andriamanitra mihitsy zany satria izy rehefa tia dia tia hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany ndao ataontsika tia iry tia mety hoe tsy hainao le hira mety hainao le hira fa aza le tonkira ny fantohana fa ataovy tahaka ny miresaka amin'i Jesosy ianao tiako ho fantatrao fa fantatry Jesosy hoe tsy tanteraka ianao kanefa tsy nanakana ny fitiavan'i Jesosy ianao zany na dia indraindray ohatra misamboaravara zany ny samby ny finoana ohatra ny tsy tafajoro fa ny fitiavan'i Jesosy mbola miazona antsika tsiraray avy voatahiratra amin'ny farany ary zay rehetra manana fo te hity an' Jesosy mety hoe mbola tsy atsika le tena degré afaka hitiavana an'Andriamanitra satria ten'Andriamanitra dia milaza zany mihitsy amin'ny jaona voalohany toko faefatra dia ny fahavalo-ambin'ny folo sy ambin'ny folo isika ty satria izy efa ty atsika taloha na izy raha te aneo ohatra tsara mba ahafahantsika mahay mity azy fa zao fotsiny ataontsika araka hiteny hoe fantatro fa dia ianao na mandalo mafy aza fantatro fa dia ianao tsy mafoya ianao ndao veritsika zany alleluia fantatro fa dia ianao na mandalo mafy aza saotra Jesosy fantatro fa dia ianao tsy mafoya ianao ndao tantaraintsika mihitsy hoe bereo be dia bereo komazy anatriako Jesosy bereo zay fanolalovako isendrany mafteny ao tsy hitako intsony tsy hitako izay afarana tompo
Tumbo tiayanao, tsanganao indray. Oh, tsanganao indray. Ny fiainako panarina fiainana ianao, ianao no panarinay, panarina fiainana ianao, panangana fiainana ianao, tsy misy tsy hainao atao, vatra tsy hainao atao. Halleluja. Ny zavatra tokony tsaroantsika foana ny mikasika an' Jesosy dia ny fitiavana. Aza mifantoka amin'ny zavatra nataon'ny tanany akory, fa mifatoa amin'ny zavatra nataon'ny fono anao. Halleluja. Satria ny zavatra nataon'i Jesosy amin'izao fotoana izao betsaka koa miezaka manao an'izany sy manazava an'izany scientifiquement, fa ny zavatra nataon'ny fon'i Jesosy tsy vitan'ny olona kajy ary scientifique sana. Halleluja. Amen. Ny zavatra tsara olona zanaka adala rehefa taraiky tany izy ny sakafo niaraka tamin'ny kisoa dia ny fitiavana tao an-trano rainy. Halleluja. Tsara ho foana ny fitiavan' Jesosy ianao. Amen. Lainga daholo ireny hoe tsisy tia zany ianao, misy tena tia be ianao, nanolotra ny aino anao, mato anao fa indrindra nitsangana mbola nitondra fandresena ny fiainantsika tsiraray avy. Ao anatin'izany rehetra zany mety misy fotoana mbola tsy mihintsika. Jerentsika ny Zoma 11:24-26 ny tenin'Andriamanitra. Fa io Marta taminy fantatry ihany fa hitsangana izy amin'ny fitsangana maty amin'ny andro farany. Ohatran'ny te hitondra lesona eo anatrehan'i Jesosy zany Marta. Hoy Jesosy taminy, zaho izy ny fananganana ny maty sy fiainana. Izay mino aho na dia maty aza dia ho velona indray. Ary izay rehetra velona ka mino aho dia tsy ho faty mandrakizay. Dia ty fanontaniana farany ty amin'ny faran'ilay verset tsy mipetraka amin'ny Marta rery fa mipetraka amintsika sy ianao. Ozy ny tenin'Andriamanitra hoe Jesosy mitsy ny teny ahoana ozy izy? Mino izany va ianao. Anontany io ny tenanao. Atraizany fononao n'Andriamanitra. So dia hatreo amin'ny vava. So dia hatreo amin'ny manifestation. So dia hatreo amin'ilay teboka anankiray rehefa tianao ny zavatra mitranga, mifanaraka amin'ny eritreretinao ny zavatra mitranga dia mitenanao fa manana finoana. Alleluia. Fa eto tsy nitovy mihitsy ny sary tao an-tsain'ny Marta sy ny sary tian'i Jesosy aseho. Possible mihitsy amin'ny fotoana anankiray nampanaradian'i Jesosy ianao tsy mitovy ny sary ao an-tsainao sy ny sary ao am-pon'i Jesosy. Feo ny ahafahana mahita hoe tena mino azy ianao sa mino ny zavatra hijoronao. Tsika tokony mino an' Jesosy. Ny fiainantsika mihitsy ny tokony Jesosy no ivo ny fiainantsika. Mety misy zavatra mampitombany. Fa ranomasinao iny izy atao ranomasina fanenenana na alahelo fa atao fideranan'Andriamanitra. Alleluia.
betsaka ny zavatra atrehantsika. Alleloia. Ary be dia be ny zavatra tsy maintsy mbola atrehantsika. Alleloia. Ahoana moa ny afahana miantoka ny fahadiovan'ny fiainam-panahintsika raha tsy zahana toetra tsara ny fijoroantsika amin'ny teny izay renesinao. Satria ireny teny ireny ihany no anadinana antsika tsiraray avy. Alleloia. Tsy nisan'ny fanompona, tsy ny longévité, tsy ny fomba nampiasan'Andriamanitra anao akory, fa hoe voatahiry ve ny zavatra menanao. Ny atao hoe olona mahatoky dia mahatahiry hatramin'ny farany ny zavatra nomena azy. Misy zavatra efa nomeny Jesosy antsika tsiraray avy. Mety vao androany ianao vao tonga eto amin'ity fitoerana ity. Mety vao androany ianao vao mandray momban' Jesosy. Fa ny zavatra azoko antoka efa nisy zavatra nomeny ianao. Fa ny fanontaniana mipetraka dia izao hoe manana ny fomban' Jesosy sy ny toetran' Jesosy fiantsika eo anatrehan'ny zavatra nomeny mahatoky mandrakariva. Marary ny azo fijaliana, marary ny fivadia namana, marary ny fanilikilian'ny fianakaviana. Jaona 7 milaza an'izany. Ny rahalahany mihitsy ny teny hoe aiza koa misy mpaminany hafin'izany fa tonga dia miseho zany. Ny olona proche antsika indraindray mety manana an'izany teny zany, fa tsy hatonga antsika hanana teny marary le izy, fa hatonga antsika hanana teny mpitiavana. Alleloia. Amin'ny fotoana rehetra aza asiana ankoatra ny fitiavana anatin'ny fonao. Tsy fitiavan-tena, mafitiavana an' Jesosy. Alleloia. Taontsika nao antiry teo hoe mideranao andriamanitra. Dia aoka tena hoe ho amina dingana hafa ny anaovanao an'ity. Ao anatin'ilay ohatry ny hirifiry io dia misy ten'Andriamanitra amin'ny Hebreo 13:10 manao fanatim-piderana. Mety mifanohitra zavatra tsapana hoe ahoana ny fomba hiderako amin'izao tena ny olona efa ao an-trano efa hitaky an'ilay voly, hitaky trosa ny olona ohatran'izao, ny ao an-trano misy tsy salama sy ny sisa, fa zao ny fiderana ao an'Andriamanitra no anova ny zavatra rehetra. Ny ovainy voalohany dia ny fonao hoe lasa mino hoe wow, aiky za afaka midera, na dia mifatotra rano tanako sy ny tongotro. Asan'ny apôstôly 2:20 misy an'izany. I Paul sy Silasy, tsy hoe misy olona tsy mahay mihira raha vao tsy mibitaka maka reny tanany sy ny ohatr' izany, tsy eo Jesosy, fa na blokena ny tongotro sy ny tananao, fa rehefa mihira ny fonao eo Andriamanitra. Alleluia. Alleluia. Amen. Miderana me voninahitra izy andriamanitra. Aoka ny fonao ho any aminy, masonao ho any aminy. Fa lehibe, fa lehibe, fa lehibe, fa lehibe. Miderana, mivoninahitra ny tomponao androany. Endrika fanehoana finoana ny fahafahanao mbola miteran'Andriamanitra ao amin'ny fotoana tsy te hisokatra ny vavanao, tsy te hanao an'izany ny tenanao, menatra amin'ny akavisy ny akavanana hoe za ve ohatran'izao dia mbola hideran'Andriamanitra. Za tena miteny anao, ilao izay toerana izay, midiro amin'ilay toerana afaka anehoan'Andriamanitra ny fahalehibiazany amin'ny fiainantsika tsiraray avy. Jaona 11:41 dia mitena ny ten'Andriamanitra. Alleluia. Jaona 11:41. Betsaka ny tsinina na ry maro tarotra ny salasala ihany hoe hitsangana ihany io, fa mbola tsy zao fa zao ny fisalasalan'ny manodidina tsy tokony hampiozongozona ny fijoroanao. Amen. Ny fisalasalan'ny manodidina tsy tokony hampiova ny fijoroanao, satria efa tsy ny manodidina anao no antom-pijoroanao fa Jesosy Kristy irery ihany. Ka raha tsy miova Jesosy, aza miova ny finoanao. Alleluia. Ny mpianatra mety ny salasala hoe ahoana indray ty zavatra ataon'ny rametra ity, zavaty foatra ny tonga dia teny ankoatr'izay. Satria ny mpianatra mety dia ahoana afa-baraky eto, firy taona izay lanintsika dia eto zany tsika ny rava ary zalara vao mety misy tsy mino manodidina, fa aza hovaina ny finoanao. Jaona 11:41 ny ten'Andriamanitra dia nesory ny vato ary Jesosy dia nanandratra ny masony ka nanao hoe raha eo misaotra anao aho fa efa niaino ahy ianao. Amen. Ao ambadiky ny fahafahanao misaotra ao nefa Lazarosy tamin'io fotoana io tsy efa mivoaka, tsy efa nandodona hoe voa efa sepotra,
fa mbola tao anaty fasana izy, mbola tsisy zavatra niova teo amin'ny etahan'i Lazarosy, fa ny fisaoran'i Jesosy dia ny aloha ny fanovan'Andriamanitra ny etahan'i Lazarosy. Ny fisaorantsika tsiraray avy aza atao aorianany zavatra tianao hitranga, fa ataovy mialohan'ny zavatra tianao hitranga. Zay ilay tena miaraka amin'Andriamanitra. Amen. Sy tehaka ho an'i Jesosy. Ny olona manana finoana dia midera an'i Jesosy amin'ny fotoana rehetra, tsy voasakana ny vava rehefa feno ny fitiavan'Andriamanitra ianao. Alleluia. Eo anatrehan'Andriamanitra na ny maty ara mitsangana. Tsika rehetra tsy hoe maty dia mitsangana, fa zavatra azoko antoka ninona zavatra heverinao fa maty any ambadika any, atao fotsiny fisaoran'Andriamanitra. Asanatin'ny fisaoranao tsika hivavaka, isaora izy. Misaotra Jesosy ny amin'ity olana izay atrehantsika ity. Aza tenenina intsony hoe atrehako satria tsy ianao rery, fa atrehanao sy Jesosy. Misaotra Jesosy fa eto indray ny ianarako ny fianarako miaraka aminao marina. Alleluia. Satria fantatro fa tsy hoe olana io, fa dingana ohatrany hoe escalier anankiray dia ampiakaranao anahy eo amin'ny toerana avoavo kokoa ahafahako mahita ny fahalebiazanao. Jesosy io meko voninahitra mandrakizay ianao, fa tsara ianao, fa mendrika ianao, fa tsara ianao, magaga tsara ianao, tsisy mitovy aminao, tsisy toanao, tsara ianao, magaga tsara ianao, tsisy mitovy aminao, tsara ianao. Tovy mafy zany, dia rao Jesosy tsara ianao, tsara ianao, magaga tsara ianao, tsisy mitovy aminao, tsara ianao, magaga tsara ianao, tsisy mitovy aminao, tsisy toanao, aoka ho Jesosy Kristy no ivon'ny fiainantsika. Amen. Natao hoe Jesosy Kristy no ivon'ny fiainana be dia be, fa ataoko hoe ampahany fotsiny reto teneniko reto, fampiarana azy matoa izy ny ivon'ny fiainanao dia izy ny antondresaka. Mety hoe tsy miteny Jesosy exactement anao, fa ilay fiasan'ny fanahy masina vokatry ny fandraisanao aman Jesosy, izay ny tokony tonga fomba firesahantsika tsiraray avy. Alleluia. Efesiana 5:19 milaza an'izany. Ka mifampilaza amin'ny salamo sy ny fihirana ao izy. Rehefa hiresaka zany tsika izany hoe ndao salamo resahana. Alleluia. Ndao tena hoe resaka fiderana resahana, fiangovana resahana, fifandraisana amin'Andriamanitra, intimité miaraka amin'Andriamanitra no resahana. Natao hoe Jesosy no ivo dia izy no antom-pisiana. Filipiana 1:21, Kristy no antony havelomako. Fanontaniana mipetraka, mino an'izany ve tsika hoe Kristy ny antony havelomanao, les raisons d'être anao mihitsiny hoe Jesosy. Raha vao tafapetraka ao eo amin'ny toerana tsara indrindra amin'ny fiainanao Jesosy, dia na ny sujet mivoaka amin'ny vavanao arany tsisy hivelana izany intsony, fa tonga dia voatahiry na ny fisainana, na ny fietretana, na ny fijery. Te anontany anareo mbola miandry toriteny anankifiry nareo vao iova, tsika vao iova. Mbola miandry manifestation ohatra ny ahoana ianao vao atsapa-tena fa tokony hanomboka fiainana miaraka amin'i Jesosy. Mbola misy zavatra andrasantsika ankoatran'izay zavatra efa nataon'i Jesosy ve? Raha ny tena marina tsy tokony hisy intsony. Fa ny zavatra azoko antoka dia izao, ten'Andriamanitra mihitsy milaza fa teny anankiray ihany dia afaka mpiova. Izany efa mino fa tsy teny anankiray ny rentsika hatramin'izay. Apetra ho ivo Jesosy. Aza apetraka fotsiny hoe izay ny tiako, fa atao hoe izay ny misy. Izay ny programantsika tsiraray avy, raha ny tiako dia Jesosy ny ivon'ny fiainako. Fa tsy mipetraka eo amin'ilay tianao intsony, fa mipetraka eo amin'izay mihitsy ny fait réel, zavatra tena misy. Teboka manaraka atao fifaliana Jesosy. Teboka manaraka satria antoka ny fandresenao Jesosy.
teboka manaraka ny atao hoe Jesosy ivon'ny fiainantsika tsy manameloka olona ianao. Tiantsika be ny Jaona 3:16 fa ny ao amin'ny 3:17 tsy azo adinointsika mihitsy. Hoy ny ten'Andriamanitra fa Andriamanitra tsy naniraka ny zanaka ao amin'izao tontolo izao nameloka izao tontolo izao fa mba hamonjena izao tontolo izao. Ny olona mametraka an' Jesosy ho ivo dia tsy misy fanamelohana ao am-bavany fa feno fitiavana mandrakariva. Asaka ianao hivavaka tsika tsiraray avy. Angatao mihitsy hoe fany masinao ampianaro tena ametraka an' Jesosy Kristy ho ivo ny fiainako, antom-pisiko, reharehako, fifaliako, mpitarika, mpanitsy, mpanamboatra. Ray tsara indrindra masina mandrakizay misaotra ny amin'ny fotoana izay nomenao anay. Nafahany Andriamanitra. Aleloia. Nandray ny teninao indray nizaha toetra ny finoana tsiraray avy Andriamanitra. Hoe tena mino marina ve zahay? Sa tena tianay loatra ny mihaino tenin'Andriamanitra sy révélation be dia be nefa ny zavatra efa nomena anay ary mbola tsy marina eo amin'ny fiainanay akory Andriamanitra. Jesosy io. Tsy hoe hibaby kitapo be dia be dia ho feno tenin'Andriamanitra ny tanjonao amin'ny fiainanay tsiraray avy. Dia voasokafana ny kitapo dia tenin'Andriamanitra. Fa ny tanjonao Jesosy dia ny anananay fo feno ny teninao, miaina ny teninao. Isaky ny domina dia misy gotina fiasan'ny tenin'Andriamanitra eo amin'ny fiainanay Andriamanitra. Jesosy io. Ampianaro izay Andriamanitra. Tena aneo anao marina. Mankasitraka ny amin'ny fotoana tamin'ity anio ty Andriamanitra. Fa Andriamanitra mahay ny zavatra rehetra ianao. Mahefa ny zavatra rehetra ianao. Tarino tsiraray avy tonga soamantsara ny amin'ny tokantrano. Nankatako aminao Jesosy dia zao hoe aoka ny teny rehetra izay norenesinay Andriamanitra. Tena fanenao masina ane ampatsiahinay mandrakariva ary anakotsako amponay zany Andriamanitra ka tonga anay tsy anaiky raha tsy hivoaka ny vokatra tsara izay takinao. Mba ho anisan'ny olona tena miova izay Andriamanitra fa tsy hoe endrika ivelany fotsiny, tsy endrika tarehy na fitafiana ivelany fa fiovan'ny fo izay tsy voatery hitan'ny olona ary tena hoe tsy tanjon'Andriamanitra ny ahitan'ny olona fa ny tena tanjona Jesosy dia ny ampifaly ny fonao. Amin'ny anaranao Jesosy, amin'ny anaranao mpanjaka mankasitraka ny amin'ny rehetra tsy hankanavaka. Tononay amin'ny anaranao Jesosy Kristy fa ny fanenao masina no manga ny tsiraray avy, hikasika ny tsiraray avy. Mety misy fanapa-kevitra tsy maintsy niraisina atao ambadika atao fa amin'ny anaranao Jesosy tononay amin'izao fotoana izao fa ny fanenao masina no hiasa amin'ny fomba tsy takatra ny saina ny fiainan'ny tsiraray avy ka hikasika sy hanangana ary mpianatra ny rehetra amin'ny anaranao Jesosy. Aleluia. Tononay ny fisokafan'ny fon'ny tsiraray avy. Aleluia. Manomboka zava-baovao izay rehetra Andriamanitra, manomboka amin'ny fankatoavana, manomboka miaraka amin'ny fitiavana anao mihoatra, mino ny teninao, miasa ny teninao amin'ny fiainanay Andriamanitra ary tsy hanana finoana mianahana fa hanana finoana marisika amin'ny fotoana rehetra. Amin'ny anaranao Jesosy, na ny zaza, na ny lehibe, na ny tanora, na ny antitra, amin'ny anaran'i Jesosy, niza mandre an'izao fotoana izao Andriamanitra dia tononay ny fiovan'ny fony rehetra. Aleluia. Ho voninahitra ny anaranao Jesosy. Aleluia. Raisiny tsodrano amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Hitanao ny Jehovah ka hiaro anao. Ampamirapiratra ny tavany aminao ny Jehovah ka hamindra fo aminao. Anandratra ny tavany aminao ny Jehovah ka ame anao fiadanana. Mandehana miaraka amin'ny fiarovan'Andriamanitra. Ny anjelin Jehovah mitoby manodidina antsika tsiraray avy. Ary feno fitiavana ianao tonga any an-trano eo ampiatrehana ny zavatra mbola hatrehana dia tsy ho foana ny tenin'Andriamanitra ao anatsika tsiraray avy fa feno ny herin'Andriamanitra mandrakariva ianao. Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fany Masina. Amen. Tatsika tehaka mafy ho an'i Jesosy sarao fahasoavana. Fa fahasoavan'Andriamanitra matoy izao ary fahasoavan'Andriamanitra matoy izao anareo. Amen. Tain'i Jesosy daholo raha pitso aza dinona miomanany amin'ny fifadikanana. Tsy hoe manao voko be akory fa miomanany amin'ny fiainam-panahy. Aleluia. Vao afaka hiatrika tsara ny raha